fa misy fagnamasinagna ho diakra na ho pretra dia nialigny alohaka ny fagnamasinagna izay fomba mbala tsy hitany maharatsy azy dia misy ny atao hoe témoignage ke hiditra amin'izay témoignage zay tsika agnambarany zandrilahy ny fiantefany ny antso taminazy sy ny fandraisan'izay antso zay ka natotosa atsika ziketo tonga eto amin'izao fotoagna izao hitandregny azy atsika misaotra zagnahary atsika namian'izao andro zao zay andro pasoavagna antsika agnambaragna foifo ny lalam-piainagna nentiko namaly ny antson'Andriamanitra izay tsapako fa niantefa taminaka. Netondrako azy dia mizara efatra. Voalohany ny momba zao eo agnivon'ny fianakaviako, ny amin'ny lafin'ny fianaragna zay nandalovako ny faroe. Ny fahatelo dia ny fomba ny entiko na tsapa sy namaliako ny antson'Andriamanitra ary fagnazavagna fofoke ny devise zay nalaigna tao amin'ny evanjely Masindalioka toko 2:20 andininy 2:20. Ny agnarako dia Rabesson Jean Denis, zanaky Rabesson Louis de Gonzague. Azafady mitsangana papa izy ato izy igny papako zay misy tsy mahita zay anao papa. Igny papako igny. Merci papa. Si Suarzik Denise mamako io miangavanao mamambo yakatra aloha. Igny mamako iroro ere mandrinoko. Misaotra nareo papa e mama. Azo petraka. Samby vita batemo izy roa io ary efa vita mariage koa fony zay zanany sivy mianadahy mbola tsendriky nahita masoandro. Izegny magnambara fa voabe tamin'ny eglizy katolika zay jiaby zanany aminay sivy mianadahy dia izao no alohan'ny farany izany hoe faralahy. 10 ny lehilahy ary 4 ny vehivavy. Ary zao dia teraka ny 14 janoary 1970 teto ampanefina. Vita batemo zao teto amin'ny eglizy Iraka Kristi Mpanjaka ampanefena ny 14 aprily 1970. Na vita communion voalohany nandray sakramentany Eucharistia ny voalohany volana Jiona 770 tagny Voemara ary nandray ny sakramentany fankahirezagna teto ampanefena ny andro Noël 2 alohan'izegny zaho fa olo tegna ny maro tsy dia olo miavogno loatra ary anareo tegna ny mahay zegny ary tsy saropantarigny koa izy koa tanàna farigny fô feonany. Ny amin'ny lafin'ny fianaragna dia nianatra teto ampanefena zaho classe primaire tamin'ny école Masera Sacré-Cœur, na afaka CPE tamin'ny 770 ary na afaka BPC tamin'ny 2 tao amin'ny école CG Voemara ary nahazo ny diplôme baccalauréat tagny Sambava tamin'ny 9 Ny amin'ny formation kosa nagnano propédétique tany Mahajanga ny 9 sy 7 ary tao amin'ny séminaire Olontsambatra Paul VI Antsiranana ny cycle philosophique ny 7 sy 2 katramin'ny 10 sy 2.
nanao stage de régence tao amin'ny radio Fagniry ny taogno 14 ka hatramin'ny 12 Agnatsirana misy radio Fagniry io radio katolika io ary nanohy tamin'ny cycle théologique tao amin'ny séminaire Olotsambatra Paul VI Saint-Augustin Antsiranana ny 12 ary nanao stage diaconal kosa tao amin'ny église Iraka Sainte Thérèse Sirama. Nagnankory ndraiky ny fomba nahatsapako sy namaliako ny kaikin'Andriamanitra zay niantefa taminaka. Niegny voalohany dia tiako magnambara fa niegny tao agnatin'ny firotigny balita sy mentionala zaho tamin'ny fahazazako ary tsy mbola nieritreritry ny agnano mon père zaho tao amin'izay fa ny tagnatin'ny lohanaka dia ny agnano docteur. Tsy mety adignako agnisany nandalo tamin'ny fiainagnanaka koa tamin'izany ny ambony aomby teto tamin'ny terrain mbola be atry teto tamin'izay dia navy mon père Bernard Mbokony mandriam-piadanagna nagnantsoro sofingnaka izy satria ny ambony aomby tamin'ny terrain dia tsy tiany ambesagna aomby tio ka tio zaho nahita fa mon père io rô masiaka ary kafiry satria za tsy nieritreritra zegny tamin'iza T4 io. Ary za koa nandra tavoemara dia nipetraka nanokana satria lasa Tananarivo nizoko zay nitarimo zao misy église secte tsy tokoniko eto agnaragna mandeha mitory tena aminaka mba andresy lahatra zao. Tsy haiko tamin'izay karaha za ndraiky nampianatra ireo teo za voalohany nagnaboaka teny hoe izy koa magnano mon père edy zao raha ataoko voalohany mandresy lahatra ireo secte aby ireo mankaratsy finognanaka io. Ary agnisan'ny tiako koa ny magnano débat resaka fivavahagna miaraka amin'ny promotion naka tamin'ny lycée ary mifampigodagna zay amin'izegny. Mazoto koa za mitety église hafa mba ahaizako fomba fivavahagnandreo ary mazoto mamonjy atsapagnany koa zaho. Tsy mety adignako tamin'ny famonjegna atsapagnany zay niarako tamin'ny promotion na tamin'ny église luthérienne zany hoe hira nataonay nisy olo tegna ny chorale zay tamin'izay satria tsy tonga chorale katolika tamin'izay za nanao gn'iro niaraka nagnano hira zanak'ondry ondrin-dragnahary le reggae igny nafinaritra kristianina tamin'izegny ary teo koa nasariky ro promotion naka nazoko andeha ivavaka isaka ny robie tolakandro. Fa ny raha nimpody hely tamin'ny saigninaka tamin'ny teniko izy koa tonga tasambava zaho nianatra tagny izy koa magnano mon père edy zaho raha ataoko voalohany mandresy lahatra ireo secte mankaratsy finoko io dia ny raha nataony mon père zafady pasteur Mayol zay mankaratsy finoagna katolika amin'ny télé sy radio ary maro tamin'ny mpianatra mipetraka marikitry zaho resy lahatra tamin'izay ary zaho miezaka magnazava amindreo fa diso raha volagniny io pasteur io mankaratsy finoagna io raha tegna alako tamin'ny fiainagnanaka ny mankaratsy finoagnanaka. Ny mikritiky tsy dia problème aminaka loatra fa ny mankaratsy io tsy mifagnaraka koragnansika. Mitohy ny tantara sendra vakansy teto Ampanefena nody teto zaho nisy vahiny tonga tamin'ny ry papa et maman tsy azao fa i mon père Viale izy tamin'izay curé ny Sambava ary izy oklay fa mon père izy io Olivier diakra niasa tao Sambava. Arivariva ny andro tamin'izay tsy mety adignako ireo niarany sakafo tamin'ny chambre zaho ndraiky mba tio tamin'io sady niezaka nikarakara ireo tamin'ny zavatra madinidiniky ary natao irakiraka koa za tamin'io. Ke tamin'io i mon père Viale zao kabaro nataony taminaka asa nafaly izy raha nataoko io hoy izy mila olo karaha anao io zalany mon père
anao tsy mba magnira agnano zegny roaho izy tsy nivalioko tam'izegny satria tsy programme anakany agnano mon père nitohizany ndraiky le koragna anao baka mba magnanaova vakansa aminakagny hela magnaraka regniny mama io kabary io afaka andro vitsivitsy nalefandreo za nagnano vakansa tagny Sambava izy koa vita ny ordination ny zokilahy Olivier tamin'ny 2006 ary niboaka koa ny résultat ny baka na afaka zaho notohininy mama ikoragna nataony mon père taminaka io zaho tsy nanohy satria efa misy programme hafa za izy koa tsy vitako ny dokotera dia agnano gendarme na dia teo azy zegny nandeha fô zaho tagny Sambava ary niresaka tamin'ny mon père tsisy raha heny Olivier le zoko diaky resy tam'izegny zaka jiaby zegny fa zaho sy papa i mama ary mon père fô mahay io koragna io secret nay telo io nay efatra tagny zany volagna taminy fa agnano mon père zaho ary niresaka tamin'ny père tout Jean-Louis za ny rahany mon père za midôna mikoragna amin'ny tout Jean-Louis satria izy no vicaire épiscopal tam'izany andro zany za koa fa vita vakansinaka tagny no teto ampanefena za ary natsiaronan'igny zany volagna fagnano mon père ke mety any papa izy io ka amin'io za tsy rotra miraharaha io dia namiano vola zaho ampiasaigna agnano lavany ya fa komasy tsara vidiny lavany tamin'io dia nagnano lavany zaho ary efa nanao démarche koa za to amin'izegny andeha hianatra agny Tananarivo nikoragna tamin'ny zokoko Luc Gervais dia nagneky izy fa viety anao zany raha fa malalaka tragno satria anao fa nafaka baka sendra zaho tambany volony vangalavany tankitoba nisy olona alefany papa sy mama fa nivaly demandinaka ny hevitra za fa io demande nivaly io izay nikoragnako tamin'ny liky nody nalaky zaho hitako ela vioko ampanifiana ny lomoe za andra rivariva avy ankitoba ambody Sambalahy izy koa fa avy tantanàna zaho tsy araka le nieritreretiko tsy nifalesy aminay raha teo za kale ary tampigny domy satria kivy zaho teo mama sy papa nagnanatra zaho maro tsotra raha nivolaniko tamin'ny papa i mama izy koa sitrapon'Andriamanitra edy izy ty vitako fa aza magnady edanareo andrarivariva zegny izy koa tsy tody mon père zaho fa okandraiky ny sitrapony tanteraka fa tsy ninaka tamin'io mbola tsendrikaiko izy soratra masigny misy baiboly io tsendrikaiko dia nandeha zaho noho ny fitiavako ray aman-dreny satria aminaka ireo io tsy mba manolo bato mafana amin'ny zanany ary zagnahary tamaso ary zaho nampanantegny ireo koa za koa avy agny tsy angala baraka anareo zaho ary agnaja zaka jiaby amin'ny tanomboako zegny nikoragnako tamin'ny mama ndraiky papa tamin'izegny tam'izegny nipetraka tagnila tato tsy nandalo diago eky za fa tonga dia namarantagna ho an'ny majanga izy koa tonga ambanja dia nijanogno to helahela dia tontotry zaho nangala tomobily tsisy tomobily andeha Majunga fa andeha Tananarivo fô nisy fa le zoko vavy Lea zoko zegny tsy io izy am'izao fotoana fa nahita hevitra izy nipetrako tambanja to alefa fo anao zandrilahy fô mijanogno ambondromamy fô anao mangala tomobily mandeha Mahajanga dia nandeha zaho izy koa fa tonga ambondromamy dia tsy nahita tomobily andeha Mahajanga zaha teo eky za resy latra fa tsy ninaka lalagna mapretra ny calculiky zaho akory zokilahy ho avy tanà za fa iambigny tomobily tsy nahita tomobily koa za andeha tanà après 10 minutes ny calculiky le zoky io dia indreo nisy 4-4 ny dokotera avy tamin'ny ireo avy Antsohihy andeha hagnano formation Mahajanga ireo nahita zaho nivolagna za tsy endreo za andeha Majunga
akory zany re tsy mba andeha mazenga manao aloha tsika fa malalaka plasy teo eky za commence lasa eritreritry sady nivavaka tao am-po ino ma raha tianao ataoko zagnahary satria karaha tsy hain'olo karaha tsy tokony hoendreo zany de majagny nandeha zaho izy koa tonga majenga dimanche ny andro tamizay zaho ndraiky lotonaka jiaby igny indreo ry zalao promotion nakany boaka iteno nanintogno za voalohany ary natsapako fa tsara ny magnano mon père azafady izy koa manoko nagnaragna zaho eto izy koa nahita zaho iena Jean-Luc dia tsy haiko izy tamin'izay hoy izy anao ma Denise egny izy dia naleny bagazinaka ary nitaritiny za nandeha an-tragno ary programme anazy amin'io andeha hivavaka dimanche hitako ireo faly nandray zaho ary niraparapa koa ireo ny karakara zaho na tsy ary voare zaho tsy very izy koa tonga tantragno za nahavy frère Rijan etsa zao fa père Flavien zay recteur ny petit séminaire izy io nivolagna fa tsy voare zaho satria efa tara zaho sady tara la retraite koa nefa ndraiky amare anao mody mangala tomobily fa mbola iambigny recteur fa izy ny tompony fanapahan-kevitry farany izy koa keka ny andro dia nagnatogno za ndraiky koa i frère ary nivolagna fa voare koa zaho teo za fola-kevitry fa ny fievitry ny olombelogno marigny tsy mitovy amin-dragnahary dia nijanogno feky zaho ary nanoa ny formation tampitiavagna izy koa vita ny formation tam propédétique dia nody ary tsy maintsy mandalo agnatsiranana sambako mbo nandeha agnatsiranana tsisy raha haiko Diogo fa ty raha navelombolo zaho ny fandraisan'ny ray aman-dreny raiky zaho za koa nijotso tamin'ny gare routière nagnontany hoe aia ma tany misy Saint-Jean anao magnano mon père ho izy volagny ray aman-dreny ty nampiany zaho nizavany taxi ary nikarakarainy za nataony hevitry navy zaho jusque tamin'ny séminaire Saint-Jean na tsy ary voare zaho tian'olo za lagnano mon père o za ne nitombo ny vocation naka ary koa ny fandraisan'ny mpagnabe zaho tao amin'ny petit séminaire koa nafaly zaho satria hitako voare zaho ary nahazo place tsy niaraka ninagna tamin'ireo zandriko aby tamin'ny petit séminaire tamin'ireo mpagnabe tao za ya tamin'izay dia i mon père Félicien zay vicaire général sy père Bertrand Tsuesany tao koa izy koa naregny za navo koa i mon père économe ny diocèse sy nijijy tambagna koa izy nandeha nizaho zaho oy Denis faly izy nahita zaho izy tsy haiko i mon père Raphaël izy ny économe tamin'izay nalainy za nientiny tsangatsangana ny za tanàna na manky communauté faly dia faly zaho tafihetsika nataondreo mon père Ralahy hitako fa tia zandry ary mahay mandray zandry ho pretra teo narisy lahatra zany nitombo ny vocation iakamoagna anaty alotary commence nivava tsy helihely efa nikoraniko teo ny formation rehetra ny tamin'ny Paul 6 ny stage de régence ny tamin'ny radio ary tamin'ny Paul 6 philosophie sy ny théologie ary tagny stage diaconal tagny Sirama tsara ny fiaragna tany Sirama ary misaotra ny communauté nay sy ny religieuse ary ny kristiana ao amin'ny église irika Sirama fa nazahoako fahasoavagna be ary nazahoako koa fampianaragna maro samihafa nagnino mazaho ny fidy devise raio ny sitraponao anie no aoka ho tanteraka fa tsy niay ao amin'ny lioka toko faharoa roapolo zay nalegna amin'ny andiny fa 2 amby 7
Ny valiny donc za matoka efa regnitsika teo amin'ny tantara zay nandalovako amin'ny famaliana ny antsony Jesu Kristy. I Kristy mikaiky, izy mikaiky hoe avia magnaraka ahy. Anao koa voaantso na dia manankory aby raha ataonao dia ain'Andriamanitra foana magnova anao, satria izy tiantsika taloka atsika ndraiky mbola atsika tambotraka. Zaho koa ny eritreritra ny tantaram-piainako zay roa ny Jonasy tsy fankalavitra, Jonasy ampaminany miezaka mialy kaiky io fa mbola tojo tagny fô ya fa misaotra Andriamanitra fa izy no mikaiky ary misaotra ny témoignage naseho nireo rahalahy taminaka fa nampitombo finoagna anaka io na dia io aza ny fagniriako amin'ny agnano raha hafa dia ny agnatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra no tiako katsahigna eo amin'ny fiainako. Mbola tsy tody ny raha ireko fa za ndraiky mino somatoky fa tody ny fagniriako jiaby ny riko laiky za mpifony kely, zaho dokotera sy zaho gendarme. Nagnino dokotera rapagnaza azy io ty satria vognono amonjy ny olo tahaka nataony Kristy, ary gendarme azy io ty satria iaro sy agnaja itandro ny fampianarana ny eglizy mba tsy vona amin'ny fampianarana tegna izy, sady ampianatry zegny zaho amin'ny olo jiaby. Tanteraka ny fikasako i gendarme sy dokotera io ary inoagna bebe kokoa enganie ho tsara fikeka ny andro ho tanteraka jiaby zegny amare ary mifampivavaka atsika miaraka Marie reny, izy modele, izy nagnano hoe inty ao ankizy vavin'ny tombo, ary izy koa nalaiko koa amin'ny fiainagna anaka mba aoka tanteraka amiko araka ny teninao, ary aoka ho tanteraka amiko ny sitrapon'Andriamanitra ary agnatanteraka zegny sitrapony zegny zaho fa tsy agnano ilay fihevitranaka zegny tsy vitako raha tsy fimbonam-bavaka amintsika mifampivavaka atsika, misaotra atsika jiaby miaraka hitandrina.